Androany no nohenoan'ny fitsarana voalohany Clémence Raharinirina tao aorianan'ny fitarihana hetsika an-dalambe tsy nahazahoana alalana ny sabotsy lasa teo. Fiantsoana izay nambaran'ny mpisolo vava azy fa tsy ara-dalàna ary atsojay ho ny député Tim. Vola ravoarya sy tsy rakotoarsan. Niakatra teny anivon'ny fampanoavana androany i Clémence Raharinirina izay filohan'ny fikambanan'ny taxi FTAR no sady mpanolotsaina ny tanàna an'Antananarivo renivohitra. Tsy ara-dalàna araka ny nambaran'ny mpisolo vava azy ny fiantsoana ity mpanolotsaina IRK eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Izy dia hoe entina aty amin'ny tribunal, dia aty amin'ny tribunal zany tsika mahita hoe iza ny nampiantso anazy, inona ny loham-piafangana hitondrana azy androany. Mitohy amin'ny resaka tamin'ny sabotsy dia sasany aty mety hoe zavatra satria zany ilay convocation hitantsika iny moa convocation azo lazaina hoe tsy manara-dalàna. Raha ny lalàna zany miteny hoe tokony misy an'ilay objet hiantsoana anazy, zany hoe tokony ho hita hoe événement inona antsoina izy amin'ny mahatoriana anazy sa hoe amin'nymahatemoin ohatra na zavatra fa tsy miteny an'izay ilay convocation. Dia miandry zany tsika aloha hatreto rehefa avy eo hoe inona ny antony marina hiantsoana anazy androany. Antsoizay araka ny nambaran'ny filohan'ny vondrana parlementaira Tim ny fampiakarana eo anivon'ny fitsiarana any Clémence Raharinirina. Ny fihetsiky ny fitondram-panjakana izay ambara fa manana ny fahefana dia manome baiko ny fitsarana, manome baiko ny mpitandro filaminana ho atao fitaovana fampiororoana sy atao herim-pamoretana. Manan-teny izay araka ny fangatahany olona marobe izay tonga teto ambany ankoatra ny solombavambahoaka tiko Madagasikara, ny avao mpanolotsaina tiko Madagasikara sy ny mpanolotsaina hafa izay naneo firaisankina tamin'ny ramatoa Clémence noho izao lety hoe atsojay harcèlement, zay ny tenenany azy harcèlement atao amin'izao. Dia mijoro izay satria na dia avao vondrona TGV izy TGV izy na mapara hiantsoana azy fa IRK moa ny vondrona misy azy dia manohana izay avaty amin'ny tiko Madagasikara miaraka amin'ny fikambanana maro araka nyteniko teo tao ny taxi tao ny mamifi tao ny fikambanana isan-karazana araka nyteniko maneho an'izay firaisankina aminy satria tsy misy le fahalalahana miteny, tsy misy le fahalalahana maneho hevitra ary milaza ny zavatra marina sy ny tsy mety eto amin'ny firenena. Dia tsy maintsy mijoro izay ninoninona ho ataony ny fitondram-panjakana izay ambara fa manana ny fahefana ary tsy ho ekeny ny vahoaka satria raha ny zavatra misy ny fihetsika ny fitondram-panjakana izay mifanohatra amin'ny zavatra voizany satria voatsiela vao afaka maly sy momaly ny teny ireo solombavambahoaka avy amin'ny ambara fa maro amisa hoe tokony atsahatra kely ny resaka adiady ny fanehokevitra politika mba isiny fitoniana ao anatin'ny fety. Zao nefa ny zava-misy ny ampitsony ny nanaovan'ireo solombavambahoaka avy amin'ny IRD fanambarana fa tokony isy ny fitoniana ara-politika sy ny fanatsarana ny resaka ady politika na ny adihevitra politika dia zao ny ataon'ny fitondram-panjakana ary zay mino fa tsy adala ny fitsarana mahatoky ny fandren'ny fitsarana izay nafantatra fa baiko avany ampitondra fanjakana ra zao zavatra misy zao asa mety ny tsy maha eo an'ny filoham-pirenena ve mampitanaovana zatra iarahantsika mirala fa tsy entin'ny filoham-pirenena noho ny antony mety nanendrena ilay jeneraly izay efa misotro ronono lasa mpiara-miasa akaiky ny very no mpiara-miasa akaiky amin'ny filoham-pirenena ve no mahatonga izao satria efa mba inisy zany hoe fitoniana kely teo amin'ny resaka fanagadrana fiantsoana tany anivon'ny zandary zany akoatra ny raharahamalama dia efa mba nahatsapa fitoniana kely teto amin'ny firenena. Zao nefa miverina indray izany zavatra any iza ny mahazo tombontsoa amin'izay zavatra ao ary tsy hoe isaky mihetsika ny olona dia anongam-panjakana. Ankoatra ireo député Tim tazana teny amin'ny fitsarana anosy ny mpitarika ny RMDM ny mpamily fiarakaretsaka ary ny sindika samihafa.